Orinasa Zavara no miaraka amintsika eto a tanora mpanao chocolat ny ataony a dia tsy izy izany a fa raha ety mazava fahasoavana hitondra fahasoavana ho antsika izy amin'ity fandarana midi magnifique ity miarabanao. Miarabanao Rina dia miarabany fara, miarabany fiango. Finango. Finango zafato, dia miarabany madame amin'ny toilette. Aurel. Izy natsoiny hoe Aurel. Aurel et Hardy. Izy Hardy. Ina afaka tenenao tsara ve oviana no forona ilay orinasa mahavelom-bolo mahita hoe tanora mihetsiketsika mamokatra sy mamorona asa. Ny orinasa Zavara dia nisokatra tamin'ny mai 2017 teo, zany hoe le légal sy formel tsara zany izay ny mois 2017 teo. Ny orinasanay moa dia mamokatra chocolat, maninona ny chocolat, ty zao ny boatinay actuellement, fa mbola vao manao nouveau packaging zay. Fantaniko vola mety manontany hoe maninona no chocolat. I Madagasikara no mpamokatra chocolat tsara indrindra maneran-tany ary mila fantatsika fa ny zany hoe cacao de Madagascar zany a no cacao tsara indrindra izay tafiditra ao anatin'ny chocolat fin hoy ny Organisation mondiale du cacao. Amin'izao ny circuit de distribution-nay izay moa zany amin'izao dia mirona amin'ny sehatra ny ivelany. Zany hoe toy exportation zany tena ataonareo. Exportation moa zany izao ny vaindohan-draranay tahaka ny any Afrika Atsimo, Maurice ary Dubai ohatra eto. Fantatro amin'izay no mampifandray an'ity iresaka ity. Misy kaka. Ray kaka dia ray kakao. Raha io apetraka ambony lohana fara. Dia manidina ilay lalitra dia bakeo akotriny. Dia hono vao azo lazaina fa tena mbola zaza tanteraka ny orinasa satria mbola herintaona nge zany hiditra herintaona zany zao zaza mahazo tomboka foana hiditra herintaona manahoana lay ahoana moa zany lay mampiana-mandeha an'ilay orinasa rehefa tahaka izao. Rehefa tahaka izao moa zany voalohany indrindra rehefa mitantana orinasa sarotra ilay izy ary be dia be ny olana tsy maintsy hatrehana eo amin'ny sehatra ny fandrarana fa zany hoe safidy ny fananganana orinasa dia efa mila vonona amin'izay foana ny saina vao mifoha hoe tsy maintsy misy zavatra vahana indray androany. Dia moa koa ny tombotsoan'ny fandraharana zao raha ho an'ny tanora efa maro ireo sehatra izay manosika ny tanora andrarà toa ny mercatis manao piba ho an'ny mercatis satria nisy fanohanana be avy aminy. Eo koa ohatra ny club maro samihafa tahaka ny CRE, GCI izay manohana ny tanora mihitsy andrarà dia tokony tsy misalasala zany rehefa manao zavatra dia tsy misalasala koa madondona raha ohatra hoe mila fanampiana ny tanora. Iverenako tanteraka ao anatin'ilay orinasa Zavara manahoana kay ny safidy manokana ve ny hoe andeha hanao chocolat dia ho exporteko alefako any ivelany izy fa tsy ho jereko ny mpanjifa eto an-toerana. Tsy mbola niteny hoe tsy ho jerevako ny mpanjifa eto an-toerana fa mbola tsy amin'izao fotoana izay aloha izay fotoana izay fa mbola ahoana mihitsy moa ny chocolat malagasy ve dia tsy hinana malagasy. Zany sa chocolat tsara indrindra. Firy zao ny mpiara-miasa aminao zany zao mamokatra ny chocolat io Zavara? Raha ohatra ka any Ambanja sy aty amin'ny usine zany zay zao manana mpiara-miasa impolo. Tsy ho ataoko hoe mpiasa fa ataoko hoe mpiara-miasa satria raha ohatra ka tsy eo zareo tsy midina ny orinasa raha tsy eo koa za tsy hisy vente zay. Fa ilay izy any Ambilobe aiza? Ambanja sa Ambilobe sa? Any Ambanja any usine. Fambolena fa ny usine aty Atana. Dia avy any zany miainga ilay izy hoentina makaty?
eny tompoko dia mety tsara ny tompo Oui. dia mety tsara ilay izy aviany eny rina oui mety tsara mety tsara ao anatin'ny matetika ao anatin'ny rehefa tanora tahako zao a efa mivoaka zao ny iPhone X rehefa mahazomahazo vola kely a dia somary lasa kely vidy iPhone X alohany am'le rehetrarehetra kely mandidinika aloha le izy a manao ny fahaso am'izay marina mihitsy zany ny tena tanora tia zavatra vaovao fa zany hoe rehefa mitantana orinasa zany ianao dia tsy maintsy conscient foana hoe ao ambadik'le orinasa tsy be dia be ny olona velominao dia izay conscience anao sy fifezatenanao zay no mitondra hoe tia voly tia hoe averina ahodina hoan'le orinasa sa dia anao fety be zay dia para zéro indray zay rapitra ka izy matsy fa tsy indraindray aloha ny tsy voafeza tenenina zay fa efa miezaka mihitsy hoe ka mino aho fa nanao fikaroana nanao fikaroana kosa nareo hoe atraiza no ihodonan'le izy ka avy eo hoe mba fahatsoatsy mety mahazo an'le ividin'le tantara ihany le iPhone X ihany zany iPhone X zany mbola ho azy na iPhone zay dara zao mbola ho azy koa fa mety hoe mbola tsy zao fotoana fa an'irina dia diraina manokana nareo tanora zany manana an'izay fieritreretana ny mpiara-miasa inona ka tena dikan'ilay hoe zavara irina ny dikany hoe zavara dia voambolana avy any faritra avaratra zany hoe azavara voambolana sakalava ny dikany hoe rehefa ohatra ianao tsy miasa dia tsy mihinan-kanina zay ny dikany any amin'ny fiteny sakalava dia ahoanao fanoana anazy any amin'ny zavara andray izy misy miteny hoe zavara le hoe zavara no safidinay manokana satria zay no mora kokoa ny teny anazy resaka momba ny mercaticien koa ianao teo nandokandoka anazy dia satria io moa zany rehefa misy ny hoe misy mazava dia misy ny mazava ka rehefa ny tenana mercaticien koa dia ioarany a mercaticien koa tonga soa mercaticien koa miarabanao mio manao daholo dia miaraba mijereretra iresadresaka momba miresadresaka miaraka amintsika rehefa avy eo a momba ny fomba fisafidianana mpiara-nantoka zay hoe dikany associé ie mpiara-momby nantoka na koa hoe bandakama zasy bandakama koa bandakama izy raha ny bizina ohatrany hoe bandakama miara-miosina fa tsy miresaka an'iny ntsony a efa dino tanteraka iny a fa efa samy manao an'le anazy any fotsiny sisa rehefa avy eo a fa milady ny andro irasam-pirenena ho an'ny lavapiringy tadio tsara zay a dia rehefa milady nareo a dia mahazo mijanona zay a mahazo mijanona 10 minitra avy daholo eo amin'ny lavapiringy nareo rehetrarehetra ao tokantrano fandimidimba milahatra dia mijanona 10 minitra mitondava tablety mitondava telefona ohatran'ireny ohatran'ireny fa iverinao amin'ny zavara isika ino afaka ny karazana chocolat ataon'ny zavara misy ve ohatrany hoe chocolat blanc chocolat noir chocolat au lait chocolat dojo chocovavy tsy haiko ok là le any aloha zany hatramin'izao a mbola vao tao anatin'izay 8 mois zay a dia nisy concentré tao anatin'ny chocolat sy vanille maninona ny chocolat sy vanille satria reo ny vokatra tsara indrindra zay mampalaza ny firenentsika maneran-tany dia ny chocolat au lait vanille aloha zany zao no spécialité anay fa d'ici 10 mois zay mety hanao parfum vaovao dia mety azo fantarina avy hoe ny abetsaky ny chocolat vokarinareo zany zao am'izao fotoana zao ny capacité de production capacité de production capacité de production aloha zany zao zay a mbola 1 tonne par mois ny vitanay 1 tonne par mois fa io nge mivelatra io zany a nisy olona nampianatra anay zay zany teto nampianaranay teto dia hoe rehefa manao zavatra ianareo dia ataovy tsikelikely dia miakatra dia rehefa tonga amina seuil anankiray nareo a jereva indray nareo mentor ohatrany hoe misy mentor ndray afahana mba miaraka aminareo manoro lalana nareo dia zao
olona papampe ohatranahoana Zay ke zany olona papampe zany ohatrany finaingiko zao ohatrany hoe parapapa ok tsy ho adino ianao rehefa amin'ny fotoana ihany ianao dia ohatsona hoe efa nitokony mety hoe afaka mety hoe afaka firina io a dia mety mba higoka n'ilay vokatry ny zavaraha ny mponina sy ny mpanjifa eto Madagasikara. zay fanontanianao zay zao tena mbola mila voaeritreretina tsara mihitsy a Fa mety hoe misy hoe heritaona, roa taona, telo taona. raha ohatra ka hoe hita ny fotoana aminao mety andainy fa ny tsara angamba ny averinareo eto amin'ny plateau a dia eto daholo le chocolat rehetra mety Mety ampaka kosa Sositra angambany maso mety ampaka manaraka kosa angambany Masy. Christmas zany mety mbola tsy voniny izy afaka ray volana izy zany mbola manetsy commande sur Afrique du